tia saka satria izy ohatrany mahafantatra tsara ny alahelo rehefa malahelo dia rehefa mitsikitsiky koa dia io izy fa manantona ana foana dia ohatrany hoe tsy mahafoy azany le saka kely fa manampy tamin'ny sy mila câlin kely zay ohatran'izany foana dia mafatifaty kely ye miompy saka kiwi dia kilo saka za tia alika ihany fa le saka tiako kokoa sady amin'izay koa mba mandry kokoa rehefa misy voalavo ny zanako ny tena tia saka be saka anankiray izay nompiako dia rehefa eo izy miteraka dia lasa anakefatra izy rehefa avy eo dia rehefa avy eo nefany nalahelo be mihitsy fa vohitsako ny tomobila nandehandeha tany le saka iray dia nalahelo be faraky dia nalahelo dia izao izy zao anankiroa sisany ao mbola tsy nirangotony sakan'olo way nisy ka sakan'olo efa nandrangotra fa ny sakanay mbola tsy nandrangotra tsy mahalala saka gasy inare zany sakaiza manody laingako zany vazivazy fa misy saka fotsiny atale sakaiza dia miteny fotsiny ako fa sakana lambolombava moa dia manena moa titatitiko ka tsy mahay tantaran'isy saka marina mafy raha tadidiko ny lohateniny fa efa nisy fotsiny tantaran'isy saka tamin'izay dia rehefa misy zavatra manjoan'ilay olo anankiray dia mihirahira foana ilay saka sady manantona miao miao manao asany foana izy fa tsy tadidiko ina moa lohatenin'izay tantara izay izay indray matomy ny olona ve dia hoe tsy manan-kelina fa ny avy ye efa nisy saka izay tao aminay tao tsy haiko hoe very ve izy sananinona fa lasa mandeha makao aminay foana izy mandeha makao aminay foana dia ozy izy le zanako hoe ngambo ty saka nen'Andriamanitra antsika ronena ozy izy fa sady mety tsisy tompony izy tsisy tada sy neny tsisy fianakaviana dia alao izy hotezaintsika omentsika sakafo fa tamin'izay fotoan'izay nefa tsy hoe nifatoranay ilay izy na hoe nidinay fa rehefa te handeha ao aminay fotsiny izy dia mandeha kanazy dia tena tamana loatra ilay saka dia lasa namany sakanay mankasitraka indrindra